Izy manao hoe oeil pour oeil et dent pour dent. Raha soloina kosa ny toe-java-nitranga tamin'ireo mponina tao Alakamisy Ambohimahy sy Ankadikana tao. Zanak'i Rabemanantsoa Pierre sy Razafindrafaro Germaine ny Ramatoa Rahelisoa Macrine, izay mbola velona miaina sy miriria ao amin'ny tampon-tanànan'i Lakamisin'Ambohimahy ao. Zaza teny am-baben-dreniny izy no notifirin'ny miaramilan'ny mpanjanatany niaraka tamin'ny reniny. Ny reniny dia maty tsy tra-drano teo no eo, fa izy kosa lasa ny bala ny ankamaroan'ny ratsan-tanany havia. Araho ny tantara. Mbola hitanareo izy izany fa tonga tamin'ny. Dia rehefa niverina tany Tsaratsiaky ny ray aman-dreniko dia tao am-baben-dreniko nandeha handositra anie satria tsy tadidiko aloha ilay toerana. Dia voatifitra ny tanako havia dia tao mbola ceinture sirène tamin'izay. Basy navoana. Dia ny reniko moa maty. Maty teo imasoko. Ny raiko nentina natao sesitany tany Nosy Be Elville. Tamin'izay fotoana izay aho zaza 6 taona. Dia afaka tany am-pigadrana ny raiko tamin'ny 1958. Rehefa afaka tany am-pigadrana nefa izy tsy nahazo nandeha faritany. Izy irery ny déporté politique natao sesitany teny Ikalamavony tamin'ny zokiko vavimatoa. Efa nanambady izy. Dia taizan'ireo. Zavatra voalohany indrindra mba faniriako izany ary angamba na ny mpikambana namako aza te handany io mba hampisondrotina kely ilay volanay. Dia faharoa manarak'izay mba atao isam-bolana raha azo atao. Fahatelo manarak'izay ho an'ireo izay manambady dia hovany vady ilay pension. Izaho moa dia efa tsy manambady fa ny ahy ny vadiko efa maty. Izay izany mba hetahetam-poko. Satria dia tena raha azo heverina aloha dia tena kely e. Satria eo amin'ny 1500 sy 1500 isa telo volana no mba raisinay. Tsara izany an, ao ampadik'izao faha-50 taona nahazahoantsika ny fahaleovantena izao dia mba maniry koa izahay mpiady aty Fianarantsoa raha mba azo atao mba hihaona amin'ny président-n'ny tetezamita. Izay izany tena hetahetanay lehibe satria tena ohatran'ny tsy voajery mihitsy anie izany dia ela be izay. Fa dia izay izany mba irinay farany. Raha ny tao Ankapikana indray, Ankapikana, vohitra kely 12 kilometatra miankandrefana avy eo Alakamisin'Ambohimahy, toerana manakaiky ny sisin-tanin'Ambohimahasoa sy Mandalahy. Mandalahy izay fantatra fa toby miaramila fa maro amin'ny miaramila mpanjanatany tamin'izany vanim-potoana izany. Saika ho nanafika an'io toby io no fikasana sy ny tetikady, saingy tonga mialoha teny am-pototsofin'ny mpanjanaka ny feo. Ny mpivadika mpiray tanindrazana rahateo tsy ferana fa nisy satria niray tombontsoa dia ny fikalaboana tamin'ny haren'i Madagasikara. Misy iniako ireto manam-pahefana manao fanadihadiana sady manala sary no hanao tantara izay niatombohan'ny tena tamin'ny 47. Ka tanàna marina fahiny tandra-tany tolotra anareo-masina. Tonga soa eto izy hihaino ny zava-misy hatramin'izay. Mandritra ny ankehitriny fa dia mba engany aho mba ho tafiditra amin'ny fandraisam-bola koa rehefa avy eo. Ny ady tamin'ny fanavotan-tanindrazana tamin'ny 47 dia ny zavatra niandohany io dia ny zavatra hainay taty ambony dia avy amin'ny Mananjara any niandohany, fa hoe ny ana zareo morontsiraka sy nanina hono miady amin'ny vazaha, dia io hainay, dia nikisaka niakatra taty, niakatra taty, ka raha taty afara dia tonga taty Andranomafana, dia niakatra taty, dia tonga taty aminay, dia taty Androy e, dia tonga taty aminay, dia tamin'ny androany tonga zareo nanambotra anay. Ny fisehoan'ny ady teto Ankatika dia ny zavatra teto voalohany tamin'ny andro talata indray andro zay, dia avy nivoaka ny miaramila frantsay, Sénégal io, légionnaire io sy ny sisa, dia avy nivoaka izy dia nianavara taty, dia efa nanampy samosondy tamin'io. Nanambotra an-dRazafilanona, nanambotra an-dRamaurice tao Soavelo. Eh, dia raha fa samborina ireo dia tairina alakamisy. Dia vita aloha iny premier iny. Dia tao faharoa indray, dia avy amin'izay. Non, je suis en train d'enregistrer. Dia raha avy any aho, dia nitifitra sy avy eroa Ampasimpiravy. Ka lafa nitifitra izy avy ao Ampasimpiravy dia voatifitra tamin'ny tao Salaka ny Ravolojabadista, voatifitra tamin'ny Korango ny Ratavy, voatifitra tao Firifa ny Razanaka. Fa namboarany Razanaka maty tao atsinan'ny tanàna Ampasimpiravy. Izay no faharoa anazy. Non. Ouais, même si je suis déconnecté. Tonga koa tamin'ilay andro. Ouais. Dia hanafika koa fa ny miaramila frantsay mandalahy hainy fa hoe ao Ambalamarina ato Vatofotsy zay. Dia nandeha indray anay taiko fa hiatafika amin'io dia nitratrarinay tao. Telo lahy civil anankiray, miaramila roa lahy. Dia raha vao masaka fa iny anay fa tamin'ny korakakoraka nefa ny miaramila raika lahy dia ny caporaly tonga dia nitifitra. Nitifitra variraraka ihany ilay tifitra natao fa tsy nahavoana raika. Dia nitoraka moa nay, raha fa nitoraka nay dia vato maro dia maro aminazy anay farany ngamba. Ka raha fa nahavoa izy dia nivonjy zareo teo dia tamin'ny tomobekina sy ny tifitra mafy. Dia maramila voatifitra sa mainty? Mainty. Mainty. Eh, gasy io ba. Dia izy io nalainy ny akanjony dia noentina ny basy dia izay ny basy nampiasaina teto. Dia nisy karatosy dimy notazavaina tamin'io. Dia tonga anay eto izay. Dia eo indray, eo indray dia tamin'ny andro iray andro dia hiady indray koa any Boaka. Hidirana ihany izany ilay miaramila tao Boaka. Dia ny andro alina no hay tonga any dia eo avaratr'io Boaka eo misy tanimbary eo dia misy lalana manapaky tanimbary io. Dia nisy ry rahalahy Jean-Marie zay, rahalahy Jean-Marie zay, Jefa, namelogna afo. Eo am-pameloman'afo, nitofily tery ambasin'ny tranonao, tonga dia voa tamin'ny tratrany dia maty eo noho eo. Dia tsy nisy soa iaho fa dia ny maty ro vita batainay dia nody aty anay. Raha maty io rahalahy io. Dia eo indray ary anay dia nody aty moa. Dia teo, dia teo, dia teo, tonga indray indray andro. Dia niantso ry zareo ana Andranoherigna, Ambohimahasoa io, ny hoe niantso fagnampiana dia nandeha ny 70 lahy namonjy tany. Ka raha fa tonga any dia hoe hanandra ny fagnany fa ho tonga ao ny ampelatokan'omby. Dia raha fa tonga ao anay izany dia vonoiny ny omby moa, dia may moa vadiany amin'iny. Ka iny Andranoherigna io, Tsy tanàna hoe tetikany fa trano bozaka anivon'ny tamboho malalaka eo. Izay no atao ka atao Andranohely. Dia may vahiny dia atao dia mizara lalana zany raha fahariva fa hanafika an'Ambohimahasoa. Dia mizara efatra anay rehefa tonga tao. Ny sasany taty Ambatolondro fa ny sasany avy ery Ikibo amin'ny hopitaly, ny sasany avy ery Itaina koa, ny sasany avy ao Ambatolampy. Dia izao ny signal ny hoe tifitra voalohany eo Ambatolondro. Dia manaraka faharoa ny eo Ao Kibo, dia manaraka fahatelo ny Ambatolampy, dia ny tifitra fahaefatra izay ny ery amin'ny Antainakoho ery am-ponja. Kanjo moa mbola tsy namaly ry zareo tao am-ponja sy Ambatolampy, efa variraraka ny tifitra taty Ambatondroka. Dia nilefa ry iray nilefa na ao ambanin'ny birao zandarma ankehitriny io, eo midabodaboka amin'iny Grande Canal iny. Dia nanaraka an'iny atsinanana iny dia misy vonindraozy mifandray ery aloha ery, izay ianay nivoaka niakatra tao, ny rano efa ambany helika tamin'izay fotoana izay. Dia ny ampitson'iny ianay nody aty dia tafaverina teto Ankatsika. Dia eo indray tamin'ny andro indray andro tonga ireo Senegaly ireo tao Ambalamarina ihany koa. Dia lasa ianay fa hanenjika azy eo. Fa raha fa nahita anay izany dia somary nody nandositra, hay haka elah ary amin'ny tany malalaka io hoy i Ony. Dia anay izany eto Amboatavo. Dia ny livory no nitifitra anay dia voa tamin'izany Rafaralahy Alphonse, voa tamin'izany ry Rikita Ansoafiriana, voa tamin'izany ry Kialahoto Mampangina Telo lahy maty, ah, roa lahy maty fa raika lahy tobaka tao amin'ny tanany ato amin'ny elanelan'ny taolana teto Andrianagarina eto izay. Izay izany tamin'iny dia raha fa taty afara indray koa dia tonga tamin'ny andro talata.